Kolontsaina kosa indray dia ho tanterahana any Antsirabe ny fahatelo hatramin'ny fahaenin'ny volana oktobra ho avy izao ny festival angaredina. Araka izany dia any Antsirabe no anatanterahana ity hetsika ity ary maro ireo ampiavaka amin'ity andiany 5:30 ity. Panakatombairana 30 avy eto toerana iraisam-pirenena no indray anjara amin'ny andian'ny 5:30 amin'ilay festival langaredina izay hototsaina ao Antsirabe ny 3 hatramin'ny 9 oktobra 5:30 avy izao. Ny kolontsaina fanohitry ny fampandrosoana, famohizana filaminana sy fampihavanana, io no lohahevitra ny safidiana tamin'ity indray mitoraka ity. Amin'ny ankabeany dia manamarika ny mozika velona sy ny tantara ny angaredina ary natao indrindra nomezana aina iarovana sy entina nomezan-danja ny fahasamihafana sy ny arena ary ny vakokara kolontsaina malagasy ho rajery izay angadina nanina sy vinaitana ty hetsika ty. Izahay tsy izahay no namorona dika fa isaora ny rakadamisanitra zany zay nahitana teny fa iteny iako velarinay de manompokaty amin'ny 5:30 ty de anafisinay izay fivoizana tena dika tena dika ny tena atao hoe kolontsaina. Ny fahitanay azy ny kolontsaina de nefa diteny de olona saina nefa mitovy amin'ny biby isika raha tsy manam-panahy de fanahy ny olona fa tsy fanahy na olona de rehefa dikanay zany teny io tsy namorona zay fa dikanay tsoka fotsiny de ny hoe kolona ny olona anankiray manatsaina manam-panahy mba hakafanindre reo no vozinay atao anatin'ity angaredina ity zany hoe olona mihitsy zany anamarika ny festival angaredina andian'ny 5:30 ny karnaval ny fampisehoana maro samihafa ny atrikasa ny fandefasana horonatsary ny fanomezana sehatra ireo mpanakanto vo misandratra hatramin'ny namoronana azy tamin'ny taona 4:00 tany Manjanga dia efa nahatratra 550 ireo tarika nandray anjara tamin'ny festival angaredina nahitana mpanakanto maherinisy 5,000 malagasy iraisam-pirenena. Dia iny fanadihadiana mikasika ny kolontsaina iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no nanakatona ny fotoana ny fampalalam-baovao tamin'ny ity alina ity. Ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany ary mbola manome fotoananao ho amin'ny rapitso tahaka izao indray. Meloma tompoko.